Andriamatoa Minisitra, eto limo efa lalamotsy ahoana ny fidirinao ny karazana mission nandritran'ny 2 andro iny? Atao anatin'ny 2 andro no nanenjehana asa marobe ary nahitana fahafapo mazava ho azy fa enjana zany le asa fa nafinaritra ny firaisan-kina andrehitra ary nafinaritra ny zavatsoa azo avy amin'izay asa natao tao anatin'ny 2 andro ho an'ny firenena. Rehefa iroso amin'ny fakatoavana moa le hoe tadiavina sy nandrandraina inona zao mety ho sakana hitranga tsika moa aty ao amin'ny lafin'ny iraisam-pirenena efa manomboka mizoto fa ataontsika eo amin'ny lafiny ao anatiny misy eo Madagasikara zao. Angamba kosa mba tokony homenatra zay any ao Madagasikara zay mbola eritreritry ny hanao volo-manoa randrana satria ny iraisam-pirenena ary ty zany efa manaraka sy manoana tanteraka ny ao anatin'indray hoe tsika indray hoe anaterakira indray hoe no amalana angamba ny tokony mba hisy bebe kokoa noho zao ny fitiavan-tanindrazana sy ny fahamenarany fa manjary maharatsy tarehatsika eo amin'izao tontolo zao na zany na tsy zany zay mbola hanao an'izay dia ho hita mibesony maro ao na ny any tanàna zany na ny aty avelany hoe rehetra zany dia tsy mba tia tanindrazana mihitsy. Afatoky ny Krismasy sika Andriamatoa Minisitra, inona mba afaka amenao ny totsika hoe malagasy tsy vatovolo? Inona moa ny afatra fa raha atsika malala ny fahasiarana fa ny mahafinaritra dia hoe efa manomboka mitsidika ny masoandro ny fanantenan'ny voana amin'ity Kristy efa tena miseho mihitsy ka dia mirary zany hoe manomboka amin'ity Krismasy ity zany vaoaka malagasy mba ilamintsaina sy afaka hiatrika ny asa aman-drarany ampilaminana mba hisondrotana amin'ny fiainany daholo. Sotra Andriamatoa Minisitra.